Volana iray, mpanoratra iray, fandarana asa ny tranombokim-pirenena malagasy io. Tamin'ity volana jolay ity dia Imbidy-Kiarambala no ampahafantarina antsika. Izy ary zany Imbidy-Kiarambala izany. Raha mbo hanome-tsoa andrainy Max Edmond, izay no tena anarako. Efa any amin'ny 70 taona any angamba. Izany hoe farafahakeliny izany eo amin'ny 20-30 taona mba hoe nanoratana. Izany hoe nanoratra ihany taloha. Ny tena nanomboka tao amin'ny sehatry ny fanoratana dia teo amin'ilay tantara mitohy momba ny sida, izay programa mpanjakana angamba izy iny dia ilay hoe sary volana. Alohan'ny anaovana an'io sary volana io nefa dia vao antso ny tena hiofana aloha. PCI tamin'izay fotoana izay nanofananay dia izay nahatonga an'ilay hoe sary volana. Teo ny tena nanomboka hoe tena nanoratra. Raha tany amin'ny voalohany izany dia karazana karama no natao, satria vao karama aloha nanoratra an'iny programa mpanjakana iny. Tateo aoriana moa dia nitohy ilay izy tao amin'ny RNM. Tamin'izay nisy fitezahana momba ny fahadiovana, momba ny maso, momba ny fandrindram-piterahana ary be dia be izay asa izay. Dia ny afara tamin'ny fanaovana sarimihetsika izay mandeha amin'izao fotoana izao ao amin'ny Novegas, novokarin'ny scope digital jiabijiaby. Tamin'izay fotoana izay dia RC Max, izany hoe AIRSY, anga iraisan'ny rehetra sy Max. Tamin'izay fotoana izay dia izay aloha ny nentina anarana sorona anarana. Dia rehefa vita izay dia izay vao nanoratra samirery, izany hoe niainga tamin'ny arahana tamin'ny olona maromaro. Takan'izany ohatra niaraka tamin'ny Slof José, ary Komisara Andry, ry Anjary Levo, ry José Alain Mivady, ry Madame Josette no niaraka tamin'izany. Takan'izany Elisera Mamantsou. Reny izany no niaraka tamin'ny tena sy azo lazaina fa namola volan'ny tena ho toy izao. Ny tantara mandeha amin'ny onjam-peo ny tena amatarana ny RC Max, izay totosain'ny Sophie Ravelomanantsoa ao anatin'ny tantara hoe fa isaky ny mandefa tantara ao amin'ny RNM na amin'ireny DRDP na tsy maintsy misy olona amin'ny telefona aty amiko fa iza moa ianao. Ny dikan'izany tsy dia hoe akory ny ratsy ny zavatra soratany tena fa mba mampisaina olona. Fa ilay famakiana boky misy rehefa atao boky izy tsy tadidin'ilay olona. Ka raha hihaino tantara amanjery ilay olona, raha hihaino tantara sy hijery ilay olona dia mahavita izay zavatra hitany maso ary ny zavatra ity ivelany ilay rendrarendra. Taty aoriana efa nisotro ronono kosa ry Max vao nanoratra boky. Raha mijery an'ilay boky isika dia hoe Imbidy-Kiarambala sy Hermaso. Ireo efa taty amin'ny sotro ronono vao nivoaka ireo. Nefa kosa ireo zavatra ireo tamin'izaho mbola niasa izany ka mitondra ny anarany hoe RC Max na imbondra indray. Nisy hoe mbo koa satria tao anatin'ny herinandro nitaky Ramatoa Sophie Ravelomanantsoa hoe Max, vonjeo fa tsy fetiny iray ity fa tsy manana tantara atao amin'ny zoma arivo, tantara hoe ary tsy manana tantara atao amin'ny sabotsy arivo, tantara indray miseho. Dia nataoko ilay izy ao anatin'ny herinandro larobiny zoma dia larobiny nameko ilay izy tantara anankiroa izany. Ny anankiray dia ny anankiray ilay hoe taiza nisy ny atsoko tamin'ny fetiny iray io, dia ny anankiray ilay hoe zany kadada. Fa ilay Imbidy-Kiarambala sy Hermaso dia vokatry ilay RC Max. Izany hoe rehefa retirety ny sotro ronono dia tsy nahavita nanoratra intsony sady efa antitra dia
ireo tantara rehetrarehetra ny tononkalo rehetrarehetra ny hira rehetrarehetra ny tantara novelle moa filazan'izany indray miaino reny rehetrarehetra reny efa natratra any amin'ny 7 latsaka dia atao inona fotsiny ao moa le izy nyresaka tamin'ny zanako hoe manan-kevitra ohatran'izao ho avoakako amin'izay ho ireo tantara ireo dia rehefa namoaka an'ireo dia izay vao ny safidy an'le hoe imbitika arambala le hoe imbitika arambala zany dia be dia be manontany hoe ina koa ny dikan'izany ny dikany dia hoe imbitika mora fantatra izay hoe imbitika bitika zany ny fototeny dia hoe le kely ohatrany hoe kambidy sinsisy le rambala indray satria za teraka tany Fianaratsoa dia ho ana ihany Fianaratsoa any any Betsileo any dia hoe nde ho any Ambala hody any Ambala dia hoe rehefa tonga Fianaratsoa na tonga Atraty moa any dia hoe Kiambala tambanivohitra zany le Kiambala ka tsy le Kiambala aloha ny raisiko fa nataoko hoe rambala dia hoe lay tambanivohidahkeliny zany ny dikany hoe imbitika rambala asiarovako an'le Betsileo satria afaka mitsora tena Betsileo satria tany niteraka tany amin'ny 70 vao niakatra teto Antananarivo dia mba misora tena Betsileo tena dia hoe rambala hoe Kiambala dia imbitika moa dia hoe zavatra kely ange io ny tena tsy dia hoe manampahaizana be manahoana dia izay ny antony dia izay nahatonga an'le hoe imbitika rambala voatazona hatramin'izao fa taloha zany imbitika rambala zany dia vokatry ny zavatra nataon'ny Imbo sy RC Max. Maro ny boky nosoratany imbitika rambala ao ny Ambatomiverina Isan'ny Amontana Sohimanga ary ny Herimaso Voaloha Faharoa Fahatelo. Ny Herimaso ndray dia zao ny Herimaso dia hoe ERI fa tsy asa tsy hetraketraka le izy tsy hery fa eritreritra vokatry izay hitany maso hatramin'izay nahatsiarovatena zay ny dikany hoe Herimaso ka io Herimaso io eo amin'ny boky fahatelo no nivoaka hatramin'izao ivoaka amin'ny tsy fantatra afaka 2 volana 4 volana ny Herimaso fahaefatra ny Herimaso fahadimy efa ao zany hoe boky anankiray dia misy tononkalo dia misy tantara indray miaino eo amin'ny 7 ambin'ny 10 pejy 5 ambin'ny 10 pejy 20 pejy dia misy tantara mitohy ny antony dia tsotra le izy satria ny zanako no manampy ahy ny zanako dia anisan'ny ron'le amin'ny teny frantsay ialana tsy hoe génération sacrifiée tsy nanomboka hatrany taona 70 ny makaty dia tena tsy nety mihitsy ilay fampianarana tena tsy namaky boky tsy tia mamaky boky ny ankizy tamin'izany fotoana izany dia farany zavatra ohatran'izao no heverina satria amin'izay angamba vao mba ho tian'ireo zanako sy ny zafikeloko ireo ny hamaky an'ilay boky ary tiany tokoa taty aoriana satria raha tantara ray amanontolo no ataonao dia kamo izy fa ao asitsika tononkalo 7 na 9 asitsika tantara fokely anankiroa na anankitelo dia asitsika tantara mitoy zay ny boky ray ary ohatran'izay foana ny fomba hitondrana an'io boky io mandra-patapiny ekeo fa tsy sanatria ka ditra ilainy arahantsika fa voalanja saina satria fity tsy haitoaina tafalasakam-panahy matoa na arendrika ekeo fa tsy asomparana na sanatria fahazarana manolotra amin'ny fity amin'njasy na izary lay ambezonao tena sarotra nefa ny ekeko sy ny asiako ady varotra ekeo fa mbola tsara hidy satria mbola mitapify ao am-ponao ka tadidy nefa antenaiko sy hikiky ilay fitiky kotikotika ny laozanao nandositra ekeo fa na hivavaka aza na hivaly lalandava dia mbola hivazavaza na tsy mety voafafa ny olatry ny lasa na eny atratra n'olo-kafa fa mbola adiny bitika rambala ny fivarotana amin'ny boky ny ankehitriny
tsy izany manana ny etomanana tena tsy izaha mihitsy satria marina fa hoe misotro rono izay mivady fa tsy izany ke mahatonga ny boky ohatran'io zanako no manana vola dia efa mandeha izany sao efa ahoana dada ho alefa amin'izay ve le boky mbola andraso aloha fa vao miteny amin'ny zanako fotsiny aho hoe atao le boky dia ohatrininy dia zay le izy zany ary ny zanako no mamatsy ahy manao an'io boky io dia indraindray a mahita an'le zavatra tsy mandeha dia ohatrany hoe kivy a nefa le olona zay tonga ao amiko a lina misy lina misy tibe andreo boky ireo anke fa ny fantany tsony anangamba dia hoe tsy dia fantatr'olona le mbitikaram-bala profiny zany a raha nametraka tao amin'ny librairie anankiray teto Tananarivo satria anankitelo ny librairie nametrahako azy ny anankiray a mivarotra ihany manomboka efa mivarotra fa ny anankiray mba sendra nandalo a dia mba mitady ny boky ny mbitikaram-bala aho iza koa zany ozy le olona tao tena sy misy mihitsy ny ve zavy taloha efa talohany eo fa niditra tao dia nikariko ale boky dia tamin'ny faharoa niaraka tamin'ny zafikeloko dia hoe ndao leso aho alaina le boky fa ary amin'ny kizo ary no ametrahan'le olona n'le boky dia tonga tao a dia le zafikeloko dia babity tena mandrera maninona raha sy manao an'izany toetra izany ka hitanao ary ka zany le izy hoe le olona raha hoa tsy mahafantatra hoe iza moa le hoe ihany dia tonga tao a dia hoe mba mitady ny boky mbitikaram-bala zay tsy mivarotra an'izany ozy izy le zareo dia misy ao fa ny anankiray kosa dia naalafo kosa nametraka kosa atao a dia naalafo zany hoe miresaka ty amiko le olona dia aiza misy ny bokinao dia reto a dia ao amin'ny biblioteka ao anankiray zany hoe le biblioteka le mpivaroboky anankiray aloha tena nahasosotra dia nysotoniko ny boky tena nahasosotra ary amin'ny nantany a misy miboky ve ato tsy fantatra ay zany aleoko esorina le izy mpanoratra tia mitokatokana tsy tia mifangaro aman'olo ny mbitikaram-bala mitokana izy mandinika mamakafaka izay hitany masony mandalina izy ireny ny sofiny ary maka aingam-panahy amin'ny boky tiany mahampalahelo fa tsy vahatsy gasy fa vazaha ny antony a dia ina moa no azo atao fa ny antony itiavako any sanateonao indray tsy resaka littérature noviana fa lay resaka ny fomba fanoratry sanatao satria peze ray sy tapany phrase ray ka raha tsy olona tena mamakafaka anao ka zay ny zavatra tiako ny zavatra ohatran'izay dia faharoa koa ny zavatra tiako a dia ny resaka policier momba ny polisy nanoratra ihany a policier ao amin'le hoe rabary sarajao fa ny zavatra ao amin'ny soratako dia voalohany a mifahatra ny tenako a amin'ilay teny frantsay hoe raha misy olana zany dia tsy resaka kitakita fa la meilleure victoire et celle qui n'exige pas de combat aleo a alamina le zavatra rehetra hafa sy lay tantara mandeha amin'ity herinandro ty ao amin'ny RNM fa zay aloha dia mikitrakitra be le ankizy vavy zay le momba ny mbitikaram-bala ka ny zavoko zanako sy ny zafokeloko fa mivarotra ange za fa tsy mahalafo tsy fantatr'olona takan'izany koa namorokira fa tsy voaray tsy raisiny olona zany hoe angamba na tsy mahay ny tena na tsy dia manao ahoana ny zavatra atao na koa tsy zatra mamaky boky le olona mpanoratra manana aingam-panahy miavaky mbitikaram-bala mampiavaka azy ny fahaizany maneho amin'ny fomba feno fiangaliana ny endrim-piainana andavanandro ny fitiavana amin'ny ankapobeny sy ireo izay maningana ary ny fitiavan-tanindrazana
mpitondra afatra sy anatra andona ireo olon-kendry sy izay teo ho endry no votoatin'ny kanto voiziny sy aparitany. Mpitahiry sy mpamelona ny teny izy ary miezaka mampiasa ireo voambolana mila ho totitra ny teny tsy fatapiaviany. Novinanoviana tsy hisy fanabeazana ho feno ho azon'ny olona anankiray raha mbola hito ambonin'ny tany. Raha makany ampianarana ny ankizy na tonga hatreny Ankatso aza eny amin'ny université na iza mbola tsy feno ny fanabeazana maha olona azy. Ny ray aman-dreny misy ny manam-pahaizana, misy ny tsy manam-pahaizana, mbola tsy feno ihany koa ka na any ampianarana na any am-piangonana na eo amin'ny ray aman-dreny tsy hisy fanabeazana ho feno zany. Fa raha ohatra ka olona anankiray no mamaky boky dia tsoriko aminareo fa miafeny tsikelikely ny maha olona azy satria mibe manokana ary le famakiana boky ange misy dikany fa tsy hoe vakivakiana fahatany ihany le izy. Zavatra anankiray mba nomariko tamin'izany nanao roman photo raha tamin'ny andro ny fahatanoranay mbola zana sisy fa ny tamin'izany teny français daholo le roman photo. Ny vehivavy ny tokantrano izay namaky roman photo rehetrarehetra dia naharitra hatramin'izao. Roman photo novakiny tamin'izany ny dikan'izany izay rehetra namaky boky dia mahatsapa fa ao anatin'ireny boky ireny dia misy fanabeazana ary azo hibeazana mihitsy ny ao anatiny. Raha mahita boky iray zany ianao dia fantaro fa hoe tsy ampy ny tany aloha tany fa tsy maintsy misy zavatra ho raisiko ato. Ny antony dia ity, tsisy olona daladala nge ka hanoratsoram-poana dia anao an'iny boky fa matoa nataon'ny boky dia misy zavatra tiany ampitainao, misy fanabeazana tiany ho anao ao, misy toe-tsaina tiany hanananao ao ary aza manantena mihitsy ianao fa feno foana na manan-karena manahoana ianao na manana toerana manahoana ianao. Tsy izay ny zava-dehibe. Oka isika tsy hihezaka hanan-karena fa hihezaka olom-banona. Ka ny boky tsy hisy afa-tsy ny boky. Ianao ange raha ohatra ka hoe mianatra tofoka ianao dia migitrika any ampianarana izay amin'ny ray aman-dreny mifamaly amin'ny ray aman-dreny ianao fa tsy ny boky raiso mangina dia raha vao mandray boky ianao dia hoe tia tsy olon'olom-poana nanoratra n'ity fa misy zavatra tiany ampitaina fa tsy olona daladala akory ny matoa ny olona manao boky fa misy zavatra tiany ampitaina ao dia hoe inona moa no tian'ny olona ty ho ampitaina ary izay ampitaina izay matoa tonga eto amiko ty boky ty dia anjarako ny maka ny fanabeazana. Noho izany manentana ny tanora indrindraindrindra tsy misy zany hoe feno zany ny fanabeazana ary tsy misy olona tena hoe manana ny fahendrena tanteraka. Ka ianao izay aorianao tadidio fa ianao izay tantan'olona amin'izao fotoana izao tsy maintsy hitantan'olona anao rehefa tonga mahatale anao, mahatonga chef de service anao, mahatonga directeur anao, mahatonga anao ho andrehetra hitantany ianao. Fa raha tsy mamaky boky ianao tsy ampy fotsiny anke ny teknika, tsy ampy zany fa mila mamaky boky ka tsy ampy ny diplôme, tsy ampy ny vola fa miazaha olom-banona. Ny boky ihany no hitondranao olom-banona satria nahoana ka zay ohatra izay olona rehetra miresaka aminao hiadivanao tsy inona, hiadivanao ny ray aman-dreninao, tsy mifanaraka amin'ny lohanao, hiadivanao ny mpampianatra ela loatra, hiadivanao ny any am-piangonana hoe fivavahana avy any velany, hiadivanao ny fomban-drazana hoe izay tsy mila an'ireny. Tsy misy afa-tsy ny boky zany mamaky boky fa ao no ahitanao loharano fa tsy olona dala akory ny olona rehetra izay nanao boky. Tahiry kalo tsy azo afenina ary eny amin'ny toetra ho an'ny taranaka amin'ny fandimby no rindra sy kanto apetraky Mbidika Rambala. Za mitarika eo aloha izy kosa aoriana dia iny izay miakatra iny Ambohida iny mivoadinitra sy sepitra ary koa mivilavila feno loatra ilay sarety
nefa mbola voatsiny mangazo nefa zato avy ho anay mivady rehefa mety atao vonana eo eo ny masoandro ity sarety ity no fitaovana entinay mitady ho an'ireo ankizy sy arotsako nahandro ny tosi-drasy ny goty ny diabety dia tsy isy raha ny anay ny sakafa tsy mety ho lasa menaka rehefa rivariva alohany amonjena ny ankizy dia asiana tapaky ny bota mba hatao ody reraka ny ankizy tezain-janahary dia be azo bokon'olona hatreo zay aloha ny vita zay mba fiainana tsy mila kivikivy zany raha pisiny ray mbola vonony dia mba makamaka eny fa izy moa no hitaraina Bakela trawa zayampita hanyani nunata mitihita ovitrovitra ny antony asa famalemy nonofoka jambo to fanano sisa mameny izy ihany ny sisa mbaheno mampangina ny otany lasa mangina tokoare ny moro pari mangina satria asa soratra hitanao ao anaty boky takelaka notsongaina izay boky nosoratan'ny professeur Siméon Radzone avokoa izany tononkira izany. Professeur Siméon Radzone izay mpampianatra mpikaroka ary anisan'ny malagasy voalohany nianatra sy nandalina ny teny malagasy. Izy ihany koa no loharanjo finahitana ny sampana malagasy teny amin'ny anjeny manontolo Antananarivo. Tsy resaka azy manokana ny fandarana ndao makiboky anio fa ampafantatra anao kosa fa misy ny tranomboky Radzone Siméon Régis izay etsantsahabe Antananarivo. Fikambanana anankiray antsoina hoe tranobe malagasy moa no anisany fototra ihany koa ny avin'ity tranomboky ity ka ny tena mpitarika azy moa zany dia Andriamatoa Radzone Erika izay zanaky professeur Siméon Radzone sy Ranaivoary Santsoro izay mpiara-miasa aminy. Le tranobe malagasy karazana fikambanana izy io mifototra amin'izay fantara-pahalalana izay le tranobe malagasy. De ry zareo ireo no namorona hevitra ndao tsika amorona biblioteka dia iny zanaky professeur Siméon Radzone hoe andao ary amin'ny tranonay ary no manganana an'ilay izy izay. Ny 5 décembre 2022 no nisokatra ny tranomboky Apiton fahalalana izay no targetra ny tranomboky Radzone Siméon apitaina amin'ny alalan'ny boky. Raha ho an'ny eto Madagasikara dia vitsy na atao ary hoe tsy mbola nisy mihitsy izany hoe olona nomeny trano fonenany ho atao tranomboky izany fa ny taranaky professeur Siméon Radzone no nahatsapa fa afaka manampy olona marobe reto boky izay lovana apetraky ny rainy reto. Ny taranany zany no anisany nanomeny efitrano nanorenana an'izay tranomboky izay no ny fatsapany zareo fa i professeur Siméon Radzone dia anisany hoe olona malaza sy mpandinika malaza teto Madagasikara indrindra eo amin'izay hoe resaka hoe teny malagasy izay ka nisy boky 5 efa ananany Siméon Radzone tato misy ireo boky fikarohana nanaovana fikarohana momban'izay hoe teny malagasy izay misy ihany koa ireo boky nosoratany ao anatin'izay 5 izay izay hita ato amin'ny tranomboky dia noho ny fisian'ireo dia niara-niasa tamin'ny tranobe malagasy ny taranany dia nanomeny efitrano dia ireo tranobe malagasy
malagasy ireo namatsy boky hafa ahafana nanokatra nytia tranomboky Simeon Ratsona ity. Efa misy ray alina mahery ny samboky eto amin'izao fotoana izao, toy ny fianarana kajy, ny lalàna, ny toe-karena, ny malagasy indrindraindrindra. Ankoatra ireo boky fianarana dia hiteto ihany koa ireo boky ilaina amin'ny fiainana andavanandro, ny fianarana asa, ny fambolena, ny fiompiana, ny fianarana mahandro, ny boky mahakasika ny fivavahana sy ny sisa. Misy toerana natokana ho an'ny ankizy koa eto. Fa ny tena mampiavaka ny tranomboky dia ny fahitanao ny asa soratra professeur Simeon Ratsona. Eto amin'ny hitantsika eto izao no anisany ahitana ireo boky nampiavaka ny Simeon Ratsona izay misy ato ny rakim-pandiniana izay nisoratany Simeon Ratsona, dia misy ihany koa ny structure du malgache, eo ihany koa ny zavakanto vita amin'ny teny izay anisany nosoratany daholo ireo rehetrarehetra ireo. Ty boky ty zao dia mirakitra ireo fitsipika ny teny malagasy rehetrarehetra izay atao anatin'ity structure de malgache ty. Ho anao na koa anao izay hoe mpandinika ny teny malagasy dia atao anatin'ity ahitana andreo fitsipika ny teny malagasy rehetrarehetra. Eo ihany koa ny boky literatura, anisan'izany ny zavakanto vita amin'ny teny, ireo sariteny isan-karazany hita amin'ny teny malagasy dia anisan'ny trandrahan'ny Simeon Ratsona ka namoahany an'ity boky zavakanto vita amin'ny teny ity. Ho an'ireo mpianatra mpikaroka ny teny malagasy sy ny literatura malagasy ihany koa dia manana tombony betsaka satria hiteto ireo voka-pikarohan'ireo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo izay nampianariny professeur Simeon Ratsona. Mitokana mihitsy koa ireo boky mikasika ny tantaran'i Madagasikara sy ny kolontsaina. Misy ato ny literatura malagasy dia misy ihany koa ny bulletin de l'Académie malgache, eo koa ny langue et grammaire malgache, littérature générale ary ireo karazana revue linguistique rehetrarehetra momba ny teny malagasy. Eo ihany koa raha ohatra hoe tia fantatra ianao ny avian'izany atao hoe teny malagasy izany dia misy ato ao anatin'ny linguistique austronésienne no ahitanao an'izay. Ato ihany koa misy ny histoire de Madagascar, ny sciences sociales, ny divers malgache. Dia raha resaka hoe fivavahana indray dia misy ireo karazana boky miresaka an'izay hoe spiritualité izay. Maro ny olona manao asa fikarohana eto ary ny fisian'ny toerana tahaka itony dia efa manampy betsaka azy ireo eo am-panatanterahana ny asany. Misy ny tetika asa fanitarana tsoatsy. An'izao amin'izao fotoana izao misy boky 3 alina ho avy. Dia mazava be fa tsy maintsy hitarina ny tranomboky sady efa mihamandroso koa izy amin'izao fotoana izao efa mifantatry ny olona ary ihany koa betsaka ny olona hoe manao an'izay asa fikarohan'izay ho any eto Madagasikara ary ny tsy fahampiany boky indrindra moa izay no antony hoe nananganana tranomboky ka izay indrindra no antony hoe isy efa misy ny tetika asa antarana an'ity tranomboky ity. Izy aloha izao efa mahazaka olona 10 hoe mahazaka olona mihoatra an'izay ihany koa izy satria any ambony mbola misy dia misy an'izay eritreritra izay indrindra. Manomboka amin'ny 7 ora maraina ary mifarana amin'ny 5 ora hariva fandraisana eto amin'ny tranomboky Ratsona Simeon. Misy fandraisana anjara 10 ariary ho an'ny olon-dehibe ary 500 ariary kosa ho an'ny ankizy. Mahafinaritra, milamina ny toerana izay anentanana antsika rehetra hamaky boky foana. Mangina satria tsy misy pitia ny ahitra sisa ny ahitra monja mindao sy ny rano na volaky ny onja Nevina nyani sy ny eto Petsapetsa ny ora ny tsotso Sambilena ka miara miseto Embonembona roa mifanotso Misy takariva miavaka noho ny alahelo aminy Mampanainga tombavaka Vetivety tsy talanina Zay jinery amin'iny Mahalava ny fisainana
kolokitra teto Madagasikara no nahavita dingana lavitra ny ekipa-pirenena. Nampitombo aoka izany ny fitiavan'ny olona mijery sy milalao baolina kitra izany, na ankizy na tanora na olon-dehibe, na mponina ambony vohitra na mponina ambany vohitra, na mahantra na manan-karena. Mampitovy saranga ny lalao baolina kitra, mampifandray ny tany-tokanga na mpiray ny malagasy rehetra. Tsy mora ho an'ny tokantrano tsirairay anefa ny mividy baolina ao an-janany. Tsy ho ataony ho fitsony ho an'ny zaza sy ny tanora malagasy koa anefa ny fahafahana ilalao baolina kitra manomboka izao. Anamboarantsika baolina kolokitra izy ka sady ahafaly azy ny milalao no afaka anadio ny trano sy ny manodidina amin'ny vokatra tsy ateraky ny fianaky ny arona plastika iran-tanàna sy anetsina intsony ny lakan-drano sy ny tatatra. Noho izany indrindra dia namoaka boky mitondra ny lohateny hoe kolokitra i Andriambolanoro Mireille Clémence. Boky 2 pejy amin'ny teny malagasy, teny frantsay, teny anglisy sy teny alemana sady voaravaka sary mahafinaritra. Navoaka tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny tranom-bokim-pirenena tamin'ny 30 volana Jona lasa teo ny kolokitra. Andro iray nahitana ireo niarana asa taminy sy nahatody izany ka nisaorana manokana azy ireo. Navohitry ny mpanoratra tamin'izany fa tena zava-dehibe ny fanohanan'ireo olona sy orinasa samihafa azy ka nahafahany karakara ny famoahana amin'ny boky. Famaranana ny volany ankizy rahateo ny 30 volana Jona koa nentina nanamariana izany dia hita tao ireo ankizy maro nivondrona fiarahamonim-pirenena na plateforme de la société civile izay nanao fifaninanana sary mikasika ny tontolo iainana, ny scout izay nanao hika mikasika ny kolokitra ary ireo tanora vavy mpianatra taranja baolina kitra avy ao amin'ny famaky Madagasikara. Ny boky kolokitra noho izany dia sady mampirisika ny olona mamaky boky no mampianatra ny teny vahiny nefa indrindra koa mampatsiahy indray ny baolina sachet ary mampianatra hikoja ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny tsy fanaparitahana amin'ny plastika. Inona ary no mampivory antsika mova tsy kolokitra dia hiteny ianareo hoe ie efa fanaonay tamin'ny elabe ireny baolina sachet ireny fa ankehitriny kosa toa amin'ny taonina miavosa eny amin'ny arabe izy ireny. Aza paritaka ireny ny sachet na koa ny plastika, angony tsara manomboka izao dia anaovy kolokitra.